toy ny voany izay maniry eny an-tokotany ny vehivavy iny. Tsy nitsahatra nandavaka ny lomotra ao am-pony, namongatra nanaikitra ny felana ny tsiny, nanaratsy azy matetika ny kabeazan'ny olona nandalo, rikoriko amin'ny fiaviany. Nahay izy raha resy niondrika ny endry, fa ny ampitso iny mitraka rehefa sitrana ny dratra, dia mamokona indray izay fa raha hery efa nangoniny. Tsy namirapiratra izy fa nitsilo ny nandratra izay rehetra nahavita, nandraraka ny voniny izay nanantona azy, izay tsy nitaridositra nitahoka natahotra ny marina koboniny, fa mangoraka mahantra na tsy manana omena, mivavaka isan'andro iny miantso fahonena ireo tsy manan-kialofana tovitovy taminy. Mpivahiny foana iny mpanompo an-tanin'olona, nalaza mpiavonavona manahaka ny tanany, ny saina ihany fa nahay nandefitra ny antsara velatsiny. Nosaromany erikerika sy tsemboky ny fiainana ny ranomaso kely ny taty aoriana, rehefa avy reraka nananika nandady iry avony ry golongolo-piafiana. Ny andro izay ho sedrany manaraka indray zato maso mitsipalotra amin'ny fomba endratrendratra, ny azy dia mazava folankizy ankehitriny, na sika fa tsy lolo, na antra fa tsy vendrana, zakany ny anjarany, tsy resy tsy nangina, tsy resy tsy nangina. Maza Ramana, 2 amby 3 malinsa, 2 amby 20 sy 2 arivo.